malay misaraka groupe anareo zao indray ary ny fizarana voalohany amin'ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Anjavona. Tantara nosoratan'i Landry Steven. Novelomin'ny Rody, Tovo, Finiavana, Saloy, niaraka tamin'ny Tsiry ary ny mpanoratra. Nandray feo sy nanantotosa, Tovo Andriambololona. Studio ny Prod. Inona re zany no nataoko mba tena hampandrosan'ity resaka fitrandrahana ity mba efa miezaka ihany manao izay mety nefa ohatran'izay vola tonga lany daholo. Tena nefa miareraka ihany. Zary zao no mety ahitana ireny karera tena hoe feno vato sarobidy ireny. Tena tsy maintsy mitady aho fa hitako tena tsy ampy mihitsy ny vola mihodina. Leo rangahy aloha akaina kely eto amin'ity manaloko eto ity fa mbola lavitra koa ny lalana, mbola hodiavina. Mangina koa ny zany toeran'izany. Tena hitako ny hevitra leo rangahy mitady an'ireny mpisikidoma ireny dia akahody any amin'ireny. Aizany tsy handeha tsara eo amin'izay io bizina fitrandrahana volamena ataoko io. Tena mety izay rangahy. Nefa aiza moa zany no mety ahitana an'izany. Aleo rangahy mody dia tonga any an-trano maka saina sy mandinika tsara. Aleo aloha tohizana ny dia. Ormitia, fa mbola tsy tonga ihany nga dada hatramin'izao ha? Tsy haiko fa za io koa ne vao teo ny tonga fa somary taratara kely ny firavana tany am-pianarana dia vao teo mihitsy ny tonga. Dia mbola tsy hisy sakafo masaka zany eo raha ny azoko tsara ha? Inona ary ny sakafo masaka eo fa efa izay nolazaiko an'lahazay ny antony. Fa maika ho aiza koa nefa fetra dia ataon'lahy inona koa dada? Ka misy ilaiva ko azy matoy izy tadiaviko faono tairina angaloha mba hampisambory vola kely ihany dia averika ny indray rehefa tonga dada. Tsy zany fa tena misy vola tena ilaiko maika be izay mihitsy. Tsy manana lesy ary fetra. Ny gote meny dadantsika sy lahy efa mitovy dia elahy mbola mangataka aty amiko ihany. Tsisy lesa. Amendrasany dada fa efa ho avy izy. Indri koa zany. Izy ange mbola tsy hay hoe amfiry vao tonga zany efa mbola tena maika hamonjy sera kely zay. Tsy zany fa misy sera kely vonjeko miaraka amin'ny akama zay. Ahony tokoa. Lasa iza marina zany dady ha? Tsy haiko ohatrany hoe nisy kariera nijereny zany io ny alavitra be ihany. Ary mety nahita sera indray zany rabainina. Dia moana tsy mba lazaina indray ve ilay toerana hoe aiza ny toerana nandehanany sy ny sisa. Tsy nilaza lesy izy Izay koa ne mahavoan'ny lahy ty tsy mba mipetraka trano mihitsy. Zao hiaraka amin'ny akamakama zao foana, aiza mba araka izay misy ato trano ato. Ny indri koa zany dia faly any metsiny amin'ny bandy fotsiny. Mba tsy mahalala moa ilay olona dia mba manontanyko. Ary maninona koa ary dada tsy nitondra fiara ha? Tsy haiko lesy Way, iny tamina azy iziko. Iny tokoa. Manao ahoana nareo ta? Salama tsara zay dada, fa ny paosy ity ohatran'ny maratrako. Zay indray ny lary fetra. Vakina fotsiny fetra, tsy mahagaga tsony. Mangina koa ndry mity fa tsisy idirandriny amin'izany. Tsy ilaina amin'ny famaly eo nareo ta? Ary efa nahandro sakafo nga reto nareo Ie, efa mikarakara anazy mihitsy ny zary dada. Zay aloha fa avelako kely eo nareo andao ary. Za koa aloha dia tsotsotra kely fa tena reraka be koa zany vetivety kely aloha dada. Tsy zany fa efa fantatra indray fa angataka vola indray zao lahy. Ka zay indrindra moko. Ty le tsy dia mandehana aloha fa za io koa mbola misy zavatra kely manahirana ny lohako mafy mihitsy ka. Misaotra betsaka dada. Ndao ary. Lasa kely aloha ary eny ary. Oay,
ory fetra miverena kely aloha lahy vetivety fa hoany zay ry dada zao ilahy ihany no ilazako an'ity hoetao ny teninao fa menanao tsy zany le tsy fa zao nieritreritra ny tady karera vaovao fa ohatra ny tena tsy dia mandeha ntsony le ao dia mba miaviavy kely aloha tsika indrindra fa ity fangataham-bola ny lalava ity tena aloha diato kely mihitsy aloha fa rehefa mety ve ny ataoko tsy adala le tsy dada izy izany eny ary dada fa voaray zay eka izay ihany fa andao mahazo mandeha aloha lahy eny ary dada zay fa lasa kely ary tsy maintsy tady bisikily malaky aloha tena tsy maintsy mahita sady tsy maintsy mivondrona amin'izay mety fanomezana angatahany ihany koa aloha aleo aloha toritory kely dia hita eo ihany enjana ihany ty fitadavany ity fa tena mampivezivezy ahy mihitsy aiza amin'reto sapanan'ireto moa zany le lalana makany amin'le pimasy aleo ajanona kely mihitsy aloha ty fiary ity dia andinika kely aho aloha raha araka ny filazany beloha manko izao dia tia no lalana za koa moa maika loatra dia tsy mba nanady ady tsara ary tsy mba nanontany akory izay tena lalana raha sendra sapanana ohatran'izao bandy miketrika koa nery belo reny aiza ve ka hitany zalahatra amin'ny dadarabe aty akodaoda be aty iza teo moa no anaran'le pimasy kely maditra moa tena zay ka enjana tokoa zany mitady olona angara amin'izay zany ohatra fa nipotra vaiza koa ty olona ity zao sady ohatra ny hafahafa be ty endrina ohatra ino ty mahendratrendratra anao asa matahotra fa tsy olon-dra tsy akory ka ahoana ka tsy zany re tompoko fa tena mitady zany olona tsonina hoe kely maditra zany hitanao fa zay dia nivany olanao fa ahoana radada tena ohatran'ny tsy azoko ka zany kely maditra aminy ary efa tsinjoko tokoa fa isy olona hitady amin'izao zao dia tonga hitsena azy zany tena enjana indray zany tena valalanina tsy hitako akory zay nahatongavany teto fa ono tsoy fotsiny aho hoe kely maditra dia vita eny ary kely maditra fa zao mino aho zany fa efa fantatrao ny atondiako zao aleo tsika tsy eto no miresaka fa aiza ho aiza eto tokoa moa no misy anao fa to tsy mahatazana trano ety na ray aza fa to alaala be sy bozabozaka fotsiny mitazoko etyko andao arao fotsiny tsy lavitra eto fa atoambadika kely atonge eny sarotra tokoa aloha ny ahitan'olona raha tsy za mihitsy no avy mitsena azy eto ary efa fantatro ny olona mila fanampiana sy olona te hitsapatsapa fotsiny tena enjana marina ty dadarabe ty ka marina raha tsy fantany daholo tongitsika tia ny tranoko ty mansoa mahagagany tsy nahatazanako an'ity avy lavitra tena mahery izy ka ohatra matahotra zany nefa tsy atao ampemitra rangahy zany efa ela koa no nanaovany ratremafera fa tsy vao zao ka esory aloha ny kiraro sy ny satroka dia
avy eo ianao manasa tanana amin'ny tsirano amin'ny zorotrano andrefana io eny ary tompoko e mba enjana andray ty izany ary vetivety le ako ty ka mipetra eo ary ianao dia lasa ho amiko tsara amin'izay ny tena atondianao le fanampiana ilainao amo zany satria efa fantatro fa mila fanampiana ianao ka zao ry kaka e tonga dia lasaiko anao daholo fa ianao no andrandrana indray ve no anafiainana ny losoly mieno anao ary le tonako ty a ka zao ary mpitrandraka volamena no asako no sady mividy ireny volamena ireny no vatra ihany koa dia amin'izao nefa tena ohatrany tsy dia metimety izany le izy zany ohatraohatrany hoe lasa tsy dia mandeha ntsony ny sery ka zay no mba angatahako fanampiana aminao mpitombo arena zany ny tanjonao zay satria indrindra tsy olany zany fa misy zavatra ho lasaiko anao avy eo hoe fa melohan'izay telo misy vilia fendrano miaino anao banjiny tsara io ary lazao eo izay tantavinao fa misy zavatra ho ataoko eto eny ary tompoko ka meo aty amin'izay ary ty ary ka zao io toerana hitrandrahanao amin'izao io dia tsy mety aminao tsony fa ahoana tompoko dia aiza ndray zany no ikaramako aza malaky manapaka ny teniko loha ianao fa zaho hoe misy toerana antsona hoe anjavin'izay ihany anjavina feno arena tokoa io dia makany amin'ny toerana io ianao dia mety zavatra hifanojo aminao rehefa tonga any ianao zany ve to ohatra mampatahotra anangy ianao zany dia aiza koa zany nefa no ahitako izany toerana izany aza mbola maika hanapaka ny teniko loha ianao hoe tsy misy atahoranao ny amin'izany fa omekody ianao anaraka anao any sy hoentinao any fa zao nefa hojerena aloha ny vitanao melohan'ny nandananao any dia farany tandremo dia tandremo kisoa fady kisoa io toerana io fa toerana mananjina be io zany araka izany hoe mananjina azy zany dia misy jina ao amin'ny toerana io ka ono mba azoko fantarina ve tompoko hoe inona zany jina zany fanahy zany mety haka endrik'olona ihany koa nefa zany ve tompoko ka ahoana ary zany no tokony no ataontsika zao aloha no lazaiko anao ringa ratrema io toerana io mako toerana tena mifono mystera fa tsapavitana aloha no ataontsika fa mbola tsisy mahalala zay mety iseho any satria zao no antony hoe ahoana tompoko tsy manakivy anao aloha fa maro efa nikasa ny hiditra hitady arena tao fa saingy mbola tsisy nahazo fa misy karazan'olona safidiny io jiny io ka atoroky sy lazaiko anao eto fotsiny ny fomba sy ny zavatra tokony ataonao zany ve ary ny misy an'le toerana dia anjaranao ny ambiny eny ary ka inona aloha zany no zavatra tokony no atolotra anao ny saran'izay rehetrarehetra izay azafady tsy hoe atolotra ho any zavatra omenao fa ho any masina ka zao ary miaino anao kolamena ray labozy 4 togagasy ary vola 4 ariary zay dia mirary soa anao mba hoenao le olona hifanojo amin'ny safidiny jiny masina eny ary kaka zay raka izy
izay efa nafaparako anareo dazay ny zavatra tokony ataonareo ato an-trano ato. Nareo koa moa samy tsisy mianatra androany fa andro tsy fianarana androany ka aza dia ilozana lavitra ny trano fa ny tany izao efa tsy dia milamina loatra. Aza matahotra ianao ry dada fa zay nge ety ihany. Ny amin'nyfetra izao eo izy mody manaiky dia vao lasa dada dia lasa mamorondỳ miaraka amin'ireny namany reny indray izy. Zay indrendry iry mity a. Zay indrendry izy zay a. Zay ifanarahanareo eo fa mba tokony isa ray mijanona fotsiny ato an-trano e. Zay aloha fa lasa mety arivariva vao tonga fa somary lavidavitra ihany izay toerana andehanako izay a. Eny ary dada, soavadia ianao dia mafitabe amin'ny asa ataonao any. Zay ary dia tiany gotehanareo da. Merci mihitsy dada. Aleo ry lombandy jery soraha kely vetivety any avelany dia miverina eo rehefa eo e. Tsy ela be any alary fetra, mbola tokony samy anao raharaha maro tsika ato. Eny akiry bavy a, vetivety fotsiny re a. Oay, saika diniko kely ry izy mianada, avelonareo. Raha ohatra ka misy olona mitady ahy eo androany a, dia lazao fa tsy ato a dia asay vao miverina izy raha pitso. Za mantsy tsy tondra telefona fa tsy te ifandraindray amin'olona mihitsy ary rehefa any. Azonareo ve izany e? Azo tsara ka. Ie, azo ka. Zay ary fa lasa. Eny ary dada. Tonga kaiky le toerana ihany aty fa tena lavitra koa izay dia tongotra vita izay a. Le toerana koa moa tsy tonga amin'ny fiara aty fa somary ratsy ny lalana. So ihany fa mba nisy olona azo ny angaviana nametrahana ny fiara. Ety ety mihitsy izany le toerana antsoina hoe Anjavona raha araka le volazan'ny giaka kely maditra. Nefa to tsy matazana ninona ny ahy. Ohatra ny vato alaala sy vato marobe ary bozaka maina be fotsiny no etiako. Zao ve dia endrika toerana isy arena. Aleo aloha mandeha ihany dia tsy ho hita eo ihany ve. Masina ianao zanahary-panao lanitra sy ny tany. Anao avokoa izao rehetra izao. Anao ny hery sy ny fahefana ary ny didy rehetra. Azovy moa izany olona mikasa nihitra atao an-javony izany. Omeo ery azanahary. Raha toa ka olona tsy hanao ratsy eto izy fa ila fanampiana dia ataovy mifanody izahay. Ary omeo endrika olombelona ahafahako miona aminy. Aiza ihany ary le toerana e. Toa mbola tsy mahita endrika tanàna mihitsy a. Aleo aloha asiana fakanaina kely mihitsy e. Aleo aloha isotro rano fa tena matiny etaeta raha izao no mitoy. Ohatra fanakaiza koa ary le rano tamin'ny tavoahangy nataoko tato. Tsy ato nefa dia tato mihitsy ny nasiako azy a. Mahagaga izany a. Andraso eo jereko kely ny amin'le lalana nandehanako teo fa sao dia mba potraka nalatsaka any angamba. Ary fa mitady zavatra angara amin'izay izany sa? Ohatra fa iza koa ity tovolahy mianjaika sady mpikana be ity dia avy aiza koa ny voahany teo. Aza matahatra ianao fa tsy olon-dratsy aho ka. Tia ny ranonao fa lasaka tatsy amin'ny fiakarana tatsy dia omeko anao ty. Tena tia mihitsy ny tadavika teo fa hono ary tovolahy. Ahoana ny nafantaranao fa anaty dia avy aiza ny tranganao teo fa tena tsy tazako. Avy any ambany any dia nahita n'ity zavatra latsaka ity dia nanenjika anao ary anahitra azy aty aminao tena atondiako. Fa na io jiny io fa mety aka endrika olona ary tady teo fa mety misy zavatra hifanojo aminao eny amin'ny lalana eny. Misy karazan'olona manko safidiany io jiny io fa tsy izahay rehetra te hitady harena any dia azo daholo.
dia mety efa ho isan'la zavatra voalazany kiaky ary ve zao miseho amiko izao? Angamba aleo aloha resako izy e. Fa hono ary tovolahy tsara tarehy. Aiza koa dia hoe tsara tarehy. Eny e, miainanao ary aho e. Sao dia mba fatapatatra se izany toerana antsoina hoe Anjavona izany. Mitady an'izany mantsy aho fa misy zavatra saika ho karakaraiko izay ihany e. Zany ve? Fa inona nefa ny ataonao any e? Tsy zany se fa... Oka fa efa fantatro ny tianao ambara. Zao no marina. Mitady ay ianao ka lazao amiko ny zavatra ilanao fa anisan'ny olon-lehilahy koa ianao. Se ve le izy? Nefa nesy eto ohatran'ny olona mipetraka andrenivohitra fa tsy mponina aty raha izao fitafy sy endrika an'izay izao e. Zao e, aleo tsy antsika no miresaka fa zao. Teny eto amin'ny sorokakavanana eto ny tananao dia akipio ny masonao fa hiala eto sika. Zay, aero ato amin'izay ny masonao. Ohatray, fa aiza tsika izany? Ary to lasany mivadika toerana tsara be le toerana ngazana be teo. Sady toerana feno zavatra sarobidy sy ay volamena be dia be. Fa ahoana izao ry se a? Azagaga anao fa zao ny aty aminay e. Fa ianao ve zany le jiana? Voalazanao tokoa. Ay. Tany amin'ny kiakely maditra no nahafantaranao aho. Ay. Fanararotana fotsiny nefa nataony anao fa satria izy mevitra fa tsy ahitity toerana antsoina hoe Anjavona ity mihitsy ianao. Ary zao fifanjotsika izao dia tsy misy hidirany tony odiody maro nomeny anao reny. Olona voafidy ianao satria efa fantatry ny zanahary izay mitoetra ato fa tsy olon-dratsy ianao ka nataony mifanena sika. Masina ianao, tena mahery ary mitombo hasina trany. Mahery ianao ka. Tsy za reny mahery fa ny zanahary. Zany hoe na tsy nakany amin'le kiakikely maditra aza zany dia mety ny fanojo taminao ihany. Voalazanao tokoa. Fandaniam-bola sy fotoana fotsiny nataonao tany. Ary lazako anao fa io olona nalehanao io dia mpanararaotra fotsiny ataony. Zany ve? Fa zao lava ny resaka fa ndana aloha ianao raha ivoaka hijery ny toerana any ivelany ihany. Fa misy zavatra tao kely dia miresaka sika avy eo. Eny ary tompoko. Ndao ary. Milaiko saranga zany revo zany tonga dia miakatra tsara mihitsy mifilinina mibandy aloha amin'izao. Izany tetavany rabainina iandro trano iny fa voalasa ianao dia mba mitady lalana koa mibandy. Tsisy azonao hijanonjanona eo zany io e. Ry Stiva sy ry Mandro koranga milaza tsy afaka tolony fa hoe mbola mianatra ho. Mianatra. Zao ny mpanty voatery tsy maintsy manala rery. Inona koa no ny vakiako loha amin'izay resaka fianarana fa ny hareny rabainy hoe efa mametoky e. Mitinga andova amin'io fa tsy maintsy any bandy foana io. Izy any amin'izay vadiny any dia any izy no mipetraka fa tsisy hidirana mihitsy ny hareny rabainy. Ary aloha ampiana kely mihitsy zany revo tsaka zany fa ohatra le ty e. Tena misy mpamanja kely tsy aloha izany fa le tonga dia seraina mihitsy io. Aize vetivety kely any andry e. Zary ve zany atsonitsy bandy izany e. Aleo aloha tsy tonga dia mierika ka. Aize andringa ny atsoko ndry mijery anahy io e. Mba afaka manatona kely anahy vetivety velo ndry e. Ay, tena za mihitsy. Eny e, aleoloha eny.
fa inona ny tediavanao ana? aha mipetrapetra aloha e ao mahazo toerana serveuse mba ampiana jus anankiray nge azafady ataovy amin'le lehibe ireny dia hoana ary tovavy a mba afaka miresaka amiko ve nondry Ie tsy maninona fa mba tsy atao elabe fa za mbola maimaika kely a. ay fa ono a vahiny eto ngandrisa tsy mipetraka teto fa ohatra mbola tsy tazako mihitsy a dia manaraka izany azoko fantarina ve momba indrira tsy mahadiso Tsy maninona ravaka aloha ny anarako e. Dia ie vahiny eto tokoa satria mbola tsy amperinandro akory izay no nahatongavako teto Antsirabe. Hitako moa ianao mbola tsy hitako mihitsy za ndraiky mipetra za moa dia tena hoe mipetraka eto mihitsy e ry tazantsika ry ny tranonay e miloko somary mavomavo kely io hitanao io Ie faly mahafantatra ny fetra ry ie aoka izy sady mahazo toy ihany a ao mba sady misotrosotro ihany tsika no miresaka fa ono ay e aiza zany ny tena toerana fihevinareo dia maniny etony ry sa mianatra tsy mianatra tsony ary se mitady asa ny tena tongavako eto avy any afara tsy hoany mantsy ny fiheviako e. Za nge saika andeha hitady asa ato mihitsy no tojanao teo iny zany hoe fa ona raha tsy madiso asa tony ahoana zany ny tediavinao e tsy mifidy afa ataoko daholo rehefa hoe tsy asa ratsy fotsiny. Serveuse reny zao no tena mba hoe saika diadavo ka nahatonga natafiditra tato. eny e misaotra betsaka indray aloha no laza fohifony momba andre tamiko e fa zao ravaka tsy maninona ve mbola afaka miona amindriva za koatra ny androany za mantsy tsy afenina fa mbola tia hita be andry foana e sady mbola tia resaka andry foana koa za raha tsy mampaninona ho za eny ary tsy maninona ka eny ary ao aloha mba meo anaro ny numéro andry dia atsokondry rehefa fotoana manaraka na tsy androany azy ao ary fa tsy maninona e raiso ary eny ary 034 02 300 06 034 02 300 06. Oay e tena kanto loatra zany tanàna zany tia ve zany le antsoina hoe anjavona aminy tena lafatra sady mifono mistera be le tanàna so ary dia tsy ambonin'ny tany tsony za fefa tia paradisa oay arinona ko ty inona ty do zavatra boribory miendrika atody tena atody mihitsy ty oay to atody volamena aleo aloha averiko eto amin'ny misy azy ihany ka sao dia mba fitsapahana ho azy oko aleo aloha hiditra ao an-trano ao amin'ny jina fa tena ahoana ary zao sady maika iresaka aminy fa maika ny azo arena tena olona azo itokisana sy matahotra ny zanahary ty rahatry amin'ity efa nomeko azy aby ny fitsapana rehetrarehetra nataoko fa resiny daholo ny fakapanahy ay tonga ianao nanaona ny tany ivelany tany tena mahafinaritra be ka zary na nytany tena mihitsy no hoe so dia mba efa any paradisa ary divisy atsika ty azo lazany ho zany ihany efa mandrosoa amin'izay aloha eto resaka amin'izay sika mianaka ye na za ko aza tena efa dodina fatratra mihitsy sady mino aho fa efa mazava aminao tsara ny ato-ndiako ie
efa fantatra tokoa fa tiako mivavanao mihitsy no anambaran'izany eto anatrehan'ny reto zava-masina sarobidy be deaibe mahaloana antsika reto. Zany ve? Ie. Eny ary masina ianao ary mitombo asina trany ka tsy zany fa zao maniry any mba hitombon'ny arenako. Efa fantatrao moa fa resaka fitrandrahana volamena no asa nataoko. Mpandray sy mpivarotra ireny tamin'le kariera ray izay 5 volana zay no lasa dia tsy nety intsony le izy ary ny vola lasa niakely ny vato zara raha nisy nefa za io mbola nana ny banky 200 tapitrisa ariary ary ny trano finenako mihitsy no natao antoka toy izy ihany hoe tsy maharaka tsony anefa ny vola amin'izao satria za sady mamerina ny volany amin'ny banky moa ny ankizy tsy malala tsy misy zaza efa nieritreritra ny varotra ny fiarako mihitsy ka zao re mba ataovy re zay azoko volamena be dia be dia tsy maninona fa omeko anao zay takalony tanterahako koa zay ampanaovanao anahy. Zao ary firy ny zanakao dia firy taona sy firy taona avy ary firy ny lahy dia firy ny vavy. Fa ahoana tompoko? Fa izy atao sorona angany ny zanako tsy kosa tsy anao an'izany aza mbola mainka amin'izany aloha ianao fa zay fanontaniako fotsiny valiana. Ka zao ary roa ny zanako lahy ray dia vavy ray. Le vavy 12 taona dia le lahy 19 taona. Ay kosa. Za moa efa tsy manam-batsony fa efa maty ny reny zanako. Zany hoe niasambatra n'izy dahakely sisa no zay no mba tena katsahako Iany ary voalohany aza manany amin'ny hoe sorony izany ianao. Ny zanaharintsika tsy mba mangataka an'izany sady fady mandatsaka ain'olona satria izy mame dia izy ihany koa maky kosa. Fa zao efa fantatrao fa izao ny jina zany mpiary sy mpandidy an'ity toeran'ity ary fady anaovan-dratsy eto ny zavatra angatako aminao fotsiny dia tsotra. Matoa ianao vao fidy hotafiditra eto sy miresaka amiko eto dia fantatro daholo ny momba anao ary olona tena ilako ianao. Eny ary tompoko masina ianao ka inona ary no tadiavinao fa tanterahako mity zanakao no alaiko ataoko vady ary alako mipetraka aty amiko ka ekenao ve? Ahoana re zany omena azy mety dia hipetraka aty ony dia tsy alahelo an'izany ve izy? Eny fa na za aza nefa moa inona ny mahaory azy raha hipetraka amin'ity tanàna lafatra be sady tsara toy izao fa ijiny tsy fantatra tsara hoe olombelona ve ary sa fana. Lasa miova ho hafa be izy rehefa tafiditra tato fa tsy ohatran'ireny tovolahy-pikaina be ohatran'ny nahitako azy voalohany ireny dia inona reno atao ary atao ahoana ny fomba filaza mety an'izany? Ramose aza asianao ahiabe re momba an'izany fa tsy hanany sarotra antsika nitondranao azy aty anampy ianao fa aza matahotra ary tena fantany ny dato an-tsaiko tena mahery izy ka eny fa zao ary inona no tokony ataoko ary? Mandehana aloha mody ianao dia tonga dia hoeto anao le atody volamena hitanao teo iny dia farany amin'ny tsinam-bolan'ny alamady ianao no miverina tia miaraka amin'ity eny tompo fa zao kosa nefa aza mbola mba ramo aloha ny zavatra ataontsika raha tsy tonga io fotoana io. Eny ary tompoko dia hipetraka aty zany ny zanako dia ho lasa vadinao? Eny tokoa aza manabe loatra ianao fa
tsy jaly zany izy aty fa ho sambatra tokoa. eny Ianao anie afaka mamangy anay aty e. Na koa izay makany fa tsy maintsy isaky ny tsinam-bola ny alamady foana no atao zany. ay Ie. eny ary tompoko Ka zao ary alohan'ny andehananao dia ho eto aty le atody hitanao teo iny. ay le atsy Ah, eny ary tena feno mistery amiko loatra zao tranga ianako zao tena mbola tsy nahita toy izao hatramin'izay nahaolona ka aiza moa le toerana misy azy teo ay atsy ety ka ary aleo hiverina malaky ity ary le izy tompoko ka zao omeko anao ty volamena mendrika atody izy ty ka tsy azonao mity fa tehirizinao hatrany fotsiny ay fa tena hitondra sosy vitana be deabe ty ka ho hitanao. ay Mbola omeko anao amin'ny fiverenanao manaraka e. eny ary tompoko fa dia misaotra betsaka re Eny ary omeko lalana amin'izay anao fa mandeha ny fotoana akopio masinao zanary ane hitsinjony dianao foana. otry lasa izy marina ary tena tafaverina eto amin'le tangazana sy ny nangina be indray tena ohatry ny nofy ny ainako teo iny aleo aloha ho any amin'ny fiara dia tonga any an-trano mahakaina mba iza koa le bandy mikôtikôty anaty amin'ny etoandro iny izy kosa aloha tsy ratsy fa ny mahagaga kelana fotsiny dia ny fetsiny ohatry ny tonga dia masasa be izany zany tokoa moa le lelako ary mba mifiry ary izao andro izao mirana kely ty efa matory be ry oay tena efa mifolo alina izao za koa dia varinana misavisan'le bandy ny teto fotsiny se so ary dia manao ody fity izy iny tsy manao an'izany kosa raha iny fahitako anazy iny za mihitsy nefa babiny angamba sady izy koatra mba manana sy mety any ary aleo atory amin'izay aloka ny alina mitondra fisainana hony ravaka ahoana tsara be le toerana ie sady tena mety hitsangatsanganana tsara mihitsy manga ho fotsiny ireo karazan-javatra manaingo azy ohatry ny vorokely sy ny rano mikoriana ravaka ahoana lesy voalohany indrindra aloha dia misaotra anao naikiona taminahy dia faharoa tsy kisendrasendraka iny ny aonantsika nefa mino fa misy antony manokana matoantsika tafahoana sy tafaray ohatran'izao zany ve ela koa lesy dia be filaza inona indray izao no tia lambara amin'izany ka zao akia hatramintsika tafahoana sy tafaresaka voalohany iny dia ohatry ny hoe lasa tsy mety mahita tory mihitsy ho aza fa tsy haiko mihitsy izay mahazo anay tsy mahita torony fa maninona lesy tena tsy haiko mihitsy akia lasa ohatrany hoe lasany amin'ndry foana ny foko sy ny saiko tena misy zavatra mavesatra be ke atao apoka tena tiako aboraka be amindry dia vao mahatazana indri aloha za dia ohatrany hoe mba lasa maivamaivana kely zany le izy fa mety rehefa vaoboraka angamba le izy vao tena maivana be no tanaty koa tena mino azy zany
Tianao kory fetra dia tena be filaza ka maninona e fa zavatra inona nefa izany tianao lazaina amiko izany e. Izao ke ravaka eto anatrehany reto zavaboary maro be dia be reto no ilazako aminao fa tolizo fa tianao ary ravaka raha sitraka ao dia alaiko ravaka ny tokantranoko mihitsy ianao fetra ravaka maninona ary izao tsika sy ianao vao mifakahity ravaka ravaka fa tena misy zavatra tsy azoko mihitsy ani fa maninona ny to lasa maloko be teno sady nytomany vao nyteny taminao ao hoe tiako ianao sa tsy mety tamindry ve le teniko teo e betsaka ny lesiny ny zavatra tsy fantanylahy momba anay fa inona zany ravaka lazao fa vonina iananao sy hanampy anao ny za mato vonina ny tianao koa e fetra tsy mendrika anao fa tsy mendrika anao ahoana za ravaka tiako anie ianao e maninona ianao no miteny azany amiko ka zao lesy marina teneno ravaka fa mihaino anao zay mahantra fa tsy mitovy aminareo dia zany ve mahatonga andry miteny an'izany e sa efa nytena hoe tsy tiako ravaka fa mahantra amiko akiny fitiavana dia tsy misy saranga sy vola velively zany tsy zany zany no zavatra mibaiko ny fitiavana mifosiny saina kina mitondra n'io aza asiana fanahinany amin'izany fa rehefa mifankatytsika dia atao ampy izay any fetra ahoana misaotra anao fa nefa nge mbola misy zavatra ray tsy nyteneniko taminao e fa inona zany akiny ary izay no mety tena ho sakana tsy hafahantsika miaraka fa inona zany ravaka lazao anamo e tsisy tokony hasakana antsika zany satria tsika mifankatira vonana ety anako ndry e zaho ary menanao zangelesa ry fetra efa mananjanaka vavikely ray e tamin'izaho mbola nianatra teny amin'ny université no nazoko anazy io novitany le olo tiako taloha ary izay no antony nijanonako tamin'ny fianarana nefa angelisy mba efa 3e année ihany za tamin'izany malahelo ny fiainako afetra ve zany e maho tsara oatra ny tantaranao ravaka zao fotsiny atao vaotsainao tiako ianao dia aza manava vonina ny anorina tokantrano miaraka aminao sy le zanakao za zay ny faniriako sy mifankatako raha sitrakao fetra tena vokatra ny fonao hoe zany teny zany eny akia tena avy ato am-poko zany sa tsy hanampiana ny tsy hanalana fa zay ny hevitra hoe tiako ndry ka manangelesy zay fa inona indray e sao dia ho fitako io indray aza manahy amin'izany ho hainao tiako ianao ary tiako koa ny zanakao matoa za vonany ity ianao fetra ahonaky ohatra ny manofy efa tena nanary toka teo amin'ny fiainana fa tsy hisy lehilahy ity anazy antsony ny olombelona ky ravaka samy manana ny anjarany doly tsy hisy very anjara zany zay ny teniko anao hoe tsy zava-poana ngeno ny mifakahitantsika e fetra faly be tiako ianao fino fetra faly be koa ravaka ray volana lasa izay no nandehanako tany an-javona tonga ity le fotoana ny lazanjina tamiko fa tsy maintsy verenana any miaraka mity zanako so ihany koa aloha fa tsy ho ampijaliana no andefasako ny zanako any fa ampiadaniny eo ambony areny
aleo aloha miara-tsoko izy da dia miaraka miresaka eto. Fetra sy mitya mandehana tia kely aloha nareo e. resiko ialahy zay ry fetra manome volanahy ialahy rehefa avy eo. Aleo kosa ki mba samy afaka fa za kosa ve efa niatoko telefônina lalaovana anazy foana. Hoadray fetsy be indray ialahy zany. Andao ary aloha andefa ohatran'ny niantso anie dada teo e. Fa nareo reto tena manatabava mihitsy rehefa atsona. Ao aloha mipetra fa misy resahako kely aminareo. Eny ary dada, mipetra ondro mity fe resaka amintsika dada fa tsy endrio izy zany e. Endre Ka eto ary ny teninao ry dada. Voalohany indrindra aloha efa samy manana sipa ve nareo sa ahoana ary tsy misy mandainga. Dada tsy maninona fa mba manontany anareo fotsiny. Ary toy loazanareo fampijery fotsiny e. Zany manontany e. Ka mba mahagaga ihany anie ry dada izany fanontanianareo zany e. Isan'andro nareo tsy manontany an'izany dia androany nareo manontany fa manana sipa pizasy mity. Inona zany ny antony? Ka za letsy aloha ny manontany dia ny fanontaniako valiana misy dikany matoa manontany. Eny ary fa dia ho atomboko aty amiko zany ny famaliana ny fanontaniany dadako. Za aloha efa manana e. Ravaka izay ny anarany. Tsy ponina veto izy fa avy any ambanivohitra fa izay koa voangina kely no faniana. Izay ngamba ny anahy fa midi tsy haiko. Ay ve dia hono aletsy hafiriana izay no niarahanareo. Eny araka nambarako teo voangina kely voatapa-bolana e. Fa inona daholo koa ary ny anton'izany fanontaniany dady zany fa tena tsisy azoko mihitsy e. Mazava aloha ny lahy e. Fa ny mity efa manana ve ianao sa lazao fa inona mampiahotra anao e. Efa hoe dada tsy maninona anao zany. Eny ary ie efa manana. Ay dia mba hazavao tsara ohatran'ny nanazava fetra azy teoko. Jiana izay ny anarany dia tsy mbola nanontany fiaviany Maninona tsara? Ijiana? Ie fa inona no nataitra be any dady e. Ino tokoa? Jiana mety ho izy ihany ve sa mety hoe anarana mitovy? Andraso hoe ahoana moa le teniny tamin'izay? Tsy misy tokony hampiayay anao momba an'izany e. Ao fa hanampy anao foana aho. Tena izay vao tsaroko. Mety efa jiana marina zany le niseho tamin'ny zanako mety niseho tamin'le endriny mpikaina be ohatran'ny nahitako azy tamin'ny voalohany tany an-javona. Raha tsy izany tonga dia taraikatra amin'le zanako. Tena mahery izy e. Ary mino aho fa tsy hijaly izany ny zanako raha miaraka aminy ka. Ry dada, fa inona koa zany tia mahavariana be anareo toa ohatran'ny mianahana tampoka zany tsy fantatro hoe hoana e. Hita ho ako sady tsy niteny intsony dada na aza. Ry dada, nareo nge ndresanay e. Zao i fetra mijanona eo aloha aloha miandrotrany fa zasy mity araka kely vetivety fa misy programa hofonjena tapoko izay nalasa kely saiko teo anie. Mandehana kindriry mity miomana. Le ty dia mibandy indray zany miaro tanàna dia mity indray zany mandeha. Mba mijanona kely indray aloha lesy ialahy. Izay ary aloha fa hiomana vetivety zary dada. Ie aza helindrio fa maika Fa hono ary dada. Ely Ny zavatra tsy mazava amiko zany e. Fa andeha ho aiza tapitapika io zany nareo sy mity. ka resaka asa letsy zany Ka raha resaka asa ary dada dia maninona mity vehivavy indray ny entinareo fa tsy za lehilahy. manaraka letsy tsika selandray miaraka fa inona ary ty. Indray ariko. Tena misy ketrika tsy milamina mihitsy ty ataon'ny rabainina ty ka. Tsy maintsy mbola koboko foana moa io e. Ndao fa ho hitantsika ny toyany. Ndao ary dada fa tafahomana. Ay efa vonindry. Ie Ndao ary tsy mihetsiketsika eo alary fetra fa andraso tsara ny trano
tairaro loha mba sy ho aisa kely any mibandy mba atao mibandy kalikaly fa zay izy zany sady efa miandry trano mbola tsy isy vola ihany iny letsy a sura mihitsy fa inona koa raha mahamaimaika ny rabainy taboka teo iny tena misy zavatra tsy mazavazava mihitsy ary aloha koa zany hoany ka aleoloha ampiditra crédit kely sy tatady kalikaly kely any avelany ihany dia atsotsona daholo izy tokony atsonako aleo raha angaloha hiatsika ely andravaka mihitsy dia sady atsaka rivoka ely ihany koa mety zay fa andeha hoaiza antsika ry dada toa ohatrany mandeha anaty kodaoda be sady dezaka be tsisy ninona fa tsy alahala matevina sy bozaka maro tsy fantany zanako ve aleo rehefa tonga ololoha dia ho teneniko anao fa hita surprise ianao zay indray dada sy le surprise endray ariko fa hono hoe ahoana zay anaka mbola lavitra be nga dada zany toerana andehanantsika izany tsy dia lavitra tsony ka fa ninona eto tsika ry dada toa tsisy ninona eto hoe aleo aloha vonoko ny fiara dia metimety angamba eny velany tsika mianaka miresaka ka andao ariko dia inona ny ataontsika eto zao milamina tsara aloha ianao ahita surprise ho ianao ka magagako mbola tsy nisy mihitsy ny ohatr'izao ne endasany ry vetivety ary aloha za fa hoaizy zany dada azajanona rereto fa matahotra ka vetivety fotsiny kia hoetsakaiky kely etsy fotsiny aka eny are fa inona koa ary ty ataony dady sa lasa dala ary ve izy toa tsy fantatra mazava mihitsy masiny ianao zanahary ary inona koa ty ataony jina zay toa ohatrany hoe migongonona miantsoantso zany le tanàna amin'ny fony mistera hoe dia anjavo nitandany atehany amin'ny fony tena magaga zao ka mino fa efa mahatazana anay ianao zao ka efa tonga eto le fotoana zay nasenao iverenanay ka indreto zay mianaka masina ianao toko izay fotsiny kia ary inona ny mampime andry eo ka nijerenao teo dia nitokikoko tena gaga fa ahoana marina ry dada iny ary fa misy inona ry dada hitanao ve iny tranga vanekavanana iny waio to jina le olo tiako iny ry dada way faly be ay manao anareo mianaka masina ianao miarabanao ry tovolahy dada jina fa ahoana zao fa angamo fakalala nareo dia ahoana kory jina no nahatongavanao aty nefa any Andrenivohitra ianao no mipetraka tena misaviritaka be ny lohako fa mba aza voaka zao ry izy mianaka aleo aloha tsika tsy miresaka eto fa aleo makany an-trano dia anko ianao ry mety mahafantatra tsara asiny misy andao ary ao akipio masinareo dia ateny eto amin'ny soroko ny tananareo zay ahirato amin'izay fa izy tsika izany oay toa hafa be zany toeran'izany andrekakio zany akantona toerany aleo izany dia kely etsy amin'iretsy biby maro be akaiky nitsy ranony korinitsy way kanto loatra ka dada jina faty aparadisa angatsika mba hazavao amina amin'izay hoe ny anton'izao rehetra izao dia aizy ty toerany ity ye zao ary kia ny anarako aloha efa fantatra hoe jina
Zay dia anarana azy tamin'ilay hoe mananjina. Mananjina tokoa satria manana heri-tsara napetraka ny zanahary tamiko. Zany tompon'ity tanàna ity ary atsika avy izao. Zany ve? Atsika hoe? Ie, atsika daholo ireo e. Satria zany voatendry zanahary roa eto. Tena mifono mistera lalina momba anao ry Jina. Dia maninona tsy tazantsika avy any avelany ity tanàna ity? Dia aiza ity? Inona ny anaran'ilay tanàna ity? Tsy tazana antsika tokoa ity ka. Tsy mba tafiditra ato velively raha olona mitetika ny anao ratsy. Anjavona kino anaran'ity a? Zany? Tsy tazan'izany ity araka an'izay maha hoe anjavona zay. Ary ny olona voafidy ihany no tokony ho tafiditra eto. Ay, dia ahoana indray ary mifankafantaranao sy dady? Io ngamby izy namaly anao amin'izany e. Eny tokoa ka zao anaka. Jina, Ahoana ky? ray volana sy tapany izay no toerako teto anilanao. Miainako tanaty fahasambarana ihany koa. Tsy diso safidy ihany nahitanao fa izao samby-sambatra daholo na zana ary dada. Tena tiako ianao ry Jina. Mety za koa ny tianao e. Matoa ianao no tendrin-janahary sy voafidy ho ato anatin'ny maro dia ianao zany no tiako sady mety amiko. Eny lesy a. Faharoviana zany tsika vao hamangy any dada sy zoky e. Tena malahelo be azy aho zany. Na dia hoe efa eto anilanao aza. Aza manaky isaky ny tsinam-bola ny alamatsika no mamangy azy. Sady andro tsara koa sady efa tsy ho ela e. Fa tsy azoko hoe maninona lesy tsika no tsy maintsy miandry an'izany andro izany no makany. Raha araka ny tantaraka dia andro tsara hono izany. Ary tamin'ny andron'ny mpanjaka aza dia io no tena andro fanaovana zavatra. Ay ve, izay vao mazava. Mety avy ianao eto atondriko zavatra. Fa inona izany? Io jereo tsara anie e. Oay, toa olona miodikodina fotsiny amin'ny lalana sady toa misy biby lava mamatotra azy tsirairay. Tsy efa ho folo ve ireo olona ireo? Olona mitady anao ratsaka ireo nefa dia hitra atao anjavona. Zany ve? Dia mety ho tonga aty ve ireo? Na idoka vy na idoka vanana tsy tafiditra ato izany ireo. Efa lazako anao moa fa fady hanaovan-dratsy ity toerana ity. Fa izay olona efa tafiditra teto kosa aloha dia omeko daholo izay efa nalahidy. Vato mamirapiratra izay ilay izy. Zany? Mitondra ny fotsiny izy rehefa te hiditra ato dia tafiditra. Fa tsy mila miaramiko akory e. Satria iny arak'izay hoe mahafanalidy azy izay dia mahavoty toerana antsoina hoe anjavona ity. Tena mahagaga. Dia dada zany efa manana an'izany fanalahidy vato mamirapiratra izany e. Dia makaiza izany ireo avy eo? Ie, efa meko dada. Miodikodina eo fotsiny ireo ary fay ho azy eo dia lasa. Ary ho an'izay tena misisika nefa tratra ny sakana dia mety afara hatramin'ny famoizan'ny ainy mihitsy. Zany ve? Fa efa nisy tranga ohatran'izany niseho ve teto? Ie, efa tena marobe mihitsy. Zay nge ho any hoe olona voafidy ihany no tafiditra ato e. Anisan'izany ianao sy ny rainao. Araka reny efa niresantsika ireny. Tena mahagaga tokoa. Ary fa maninona moa izany izay no hoe voafidy ho tafiditra eto anjavona e. Satria ny rainao tsy mba nanan-kevitra ny anao ratsy niditra teto. Moa nisy anao vadiko raha teo koa e. Mazava ve? Ie, mazava ka. Or dada, tena nandinika ho aza tato ato fa tena niaiky anao mihitsy e. Tena mahery ianao ry dada. Aiza ve ka tao anatin'ny roa volana monja dia nitombo faratra ohatr'izany ny fananantsika sy ny harena?
Ka fitahinjana ary daholo lety zany mba mianary lahy ohatra ny dada rehefa anyariana any eny fa ny zavatra manitikitika ary dada dia zao ahoana marina zany no tena fomba mifandraisan'ny dada sy ny ankizy mibavy iny tena deba be tokoa aloha le bandy jina ve za manko izaka n'izay mba manontany anao dia mbola tsy nahazo valiny tsara mihitsy mitima efa tsy miperaka ato amintsika ntsony dia tsy afaka miresaka zaiko fa ahoana marina ary dada le ry zany ny tena sponsornareo sa hoana tena hatramin'izao anao dia mbola tsy haiko tsara hoe izy mibandy iny efa mibaviko lasa lery any mbola maika letsy fa zao ngambany aleo amin'ny manaraka miresaka an'izay tsika sy lahy fa zay aloha fa lasa zay indray nareo zay rahabainina zoaka ny malala izay mombamomba ny anabaviko sy izay olona miaraka aminy eny fa ialahy ve tsy malala teny gasy hoe za mbola maika fa manaraka miresaka an'izany sa mbola tsy mahafapo alina ihany zao efa arena be deaibe zao ok koa rehefa tsy ilazonareo hoe bonsina aloha dia mahazo toany amin'izay ataonareo any za ndray aloha dia tsy hanaiky hatramin'ny farany fa tsy maintsy fantatro ny sorosan'izao zavatra rehetrarehetra zao mba hahafahako manana ny amitokana koa fa tsy hitatavana ny arendrabainina foana ary maninona moa zany raha zavazavaina daholo ny hevitrany lery ahafantarako ny tena mariny tena mety ranga zay laza zao alaloha atao tonga dia manomboka eto amin'ny fizavana inona daholo koa ary tony vatina taratasy sisy dika antony tena tsisy ninona ato ary aloha indray hoe hitsetazera kely izy mizavaina ay le ty fa inona ty to ohatrany atody zany nefa to volamena ay ve misy an'izao ato efa analoha ty fa tsy anylatsony tonga dia tsisy hevitra fa anaty tonga dia avadika ambany sifra avy hatrany ty midemeritamery rahabainina aorianao ary inona koa ty taratasy kely miaraka amin'ity tohatrany hoe manondronondroka sarisary lalana sy toerana zany ty izy andraso hoe ho jereko tsara misoratra hoe ihina hoe anjavona tsy maintsy ho koboka ihany ny seranao rahabainina tena koboko izay ty lalana ty tena sura fa ty lalana fandehana foana zavatra roa aloha zao ny hitako eto taratasy misy plan dia volamena mendrika atody ty kosa aloha tonga dia sery ary inona ary za atao ohatrany mbola misy zavatra ny ty ambadika ty zany andraso hoe to mihidy mafy be koa ry zaniko aleo aloha atosiko mafy be mihitsy raha ngaty azo ty zay fa ny vo ary inona ary ny ato ay le ty to vato mamirapiratra be indray ty ary misoratra ny izy zany andraso hoe vakina fanalahidy anjavona mahazavy zao fa io toeran'io zany no tena misy ny arena miseho azy ho enjany ianao rahabainina fa mbola enjana noho ianao koa ny ety tsy miandrela fa tonga dia amidy aloha ty volamena ty atao fanhoentina mandeha makany mety zay nefa ny mahagaga dia inona zany no mety ho takalony tony tena oka fa mazava tena natakalon'ny rahabainina antony zany ny anabaviko raha mifahazahoko azy nefa inona moa zany maharatsy an'izany raha miatana izy any dia raha nafenaorena koa misy azy nefa inona ny atao takalony raha sendra mitady arena koa zalana mitady zavatra hafa ka fa hitako ny hevitra ravaka ay moa ravaka mananjanaka ray
Zaho aloha dia efa milamina tsara niketrika ary aleo rangaloha anangonangona élément dia mandeha mirevirevy kely dia miserasera dito eo nytoyany a sy iza koa nijanona atao trano io. Fetro roviana ihany ndra raha antsika vao atao e, efa tena tsy androko tsony ka. Andry koa zany efa miketrika lesy za zao a, zany hoe anangona vola kely fotsiny dia fitaitsika ataontsika makotrokotroka be mihitsy fa aza matahotra indry. Zany mahatoky any laza izay malala. Eny akia, inona moa le andro tsy mahafaka nyravaka iny mihitsy. Tsy maintsy izay zao mifikakako atr'le zaza dia izay lalany ihany rangalanany a. Raha mbola vaovao mitoetra mifetra aloha dia taraiky eto a. Ay moa sabotsy ho ny tsy afaka mihitsy. Aleo rangaloha ketrehana ny sera. Ravako. Ahoana lesy? Andaontsika se lamba hitsangatsangana kely amin'ny sabotsy zao e. Jamo manko fa mba nanao programa kely izay sy mibandy akama dia hoe andehandeha dia mba samy mitondra ny ankiziny. Zany ve? Tena za ve lesy tsy afaka mihitsy raha vao sabotsy zany fa tery be ny fotoanako. Fa nga tsy mba mety raha mba andro hafa dia hoaiza aloha zany e. Mandehandeha amin'ny daba fotsiny akeo dia mba makaterana milamindamina. Zany tena tsy afaka letsy ah. Zay. Ary maninona ary raha zao e. Rehefa samy tsy afaka iny ianao dia aleo mirana kely zany mba hitako miaraka amiko mba solonao e. Zany? Tsy maninona. Eny e, tsy mampaninona aloha izay e. Sady ianao koa efa fatany be raha teo. Ay, mety zany ka. Dia tena ho vitako ve? Aleo rangaloha dia hita eo a. Tsy zany re ravaka fa ilazan'izay fotsiny atondihako aty amin'indry dia mandalo ity zany za sy mamaka anazy dia sabotsy maraina manko e. Sa ahoana? Mety izay ka. Bisous ndry. Aleo amin'izay aloha rangaha mody a. Lamina tsara zay. Ny fiainana koa ny tokony ilay be fa sy rabainina koa nohatra mampimebe manakatsakana amin'ny bandy io e. Manafina zavatra maro sy ny sisa zany le ry. Soa ihany aloha fa efa mazava amiko daholo ny ketrika rehetra e. Efa hitako lalana makany amin'ny aremby ka izorako. Tsy mila ny rabainina zany tsony. Ary maninona koa moa zany raha tonga dia fitainana ny momba le ry e. Sady amin'izay koa afaka manao izay tiako rehetra. Ananako daholo ny trano, fiara sy ny sisa e. Iny koa nampisy olana lava eo. Ny kajikajy rehetra momba le harena angany tsy efa koboko daholo. Tsy izy fisainana lava be rangany amin'izany a. Ho ravaravaiko amin'izay ny sipa kely eto amin'ny tanàna rehefa hanjaka tokana amin'izay atsoatsy. Ary mbola tsy atao trano any rabainina zany e. Malalaka tsara ny iketrehako any seraka. Fitahako any ianao fo trano manirikiribiana. Oay, ary ka hivato ary le riva nakay zary ny fiara ny tsy hitako teto tokotany. Zaho vely tsy lava miditra ny trano ry fetra. Zaho lasa zandray sahirana nahandro sakafo tato nefa tena efa avy reraka ny asa. Reraka ny asa. Za koa mba ampiasoany le sola baika be tio. Ny anareo koa dia vao miditra ny trano le bany dia efa gidrakida no mitsena. Ka tsy maintsy miteny a. Azo lahy, tsy maintsy miteny a. Ary ndana lesy aloha mba angalao kely raha mangatsika kely a. Eny are. Tsy nanano sarotra ny seraka. Na se izy toza koa le rangaha be ty. Tonga dia asiako pozina ny rano sotroiny dia mampamangy any e. Sady ao ampozy mbola avokoa ato mbola betsabetsaka tsara. Makaleo koa ty vaovao politika lava amin'ny gazety ty ka. Olo ty ry fetra, fa aiza ihany le rano e. Efa ho avy e. Vity eto ny aminao rabainina. Ty ary le izy e. Misaotra.
Ary lasa aloha lamba hidiro anaty garazy le fiara fa reraka koa teo dia tsy tafidy intsony le izy. Ay, ok re, lasa vetivety ary a. Iny kosa isan'ny iraka farany ampanaovana ho anahy dia vita koa ny aminao. Atsoatsy izany indray no mibaikobaiko. Anandray ny tanàna atsoatsy. Ary manintona koa ary azany to ohatra ny fanina be sady malemilemy be tampoka teo. Fa manina ary aza inary nahazo aho teo. Marina ratsy. Fetra aiza lahy aiza lahy fa marary ahy. Fa inona koa raha nahazo anareo tato e? Marary ahy letsy. Tena tsisy hevitra ntsony ny aminareo rabainina. Ndreo ahy letsy fa atao an'izany aho. Ka zaho mihitsy nge rabainina ny tanjona kindreko e. Za indray mba tompony sy anjakarery amin'izay manomboka zao. Ary aza matahotra ianao a, efa haiko daholo ny sekre rehetrarehetra fakanany harena makany anjavana. Za koa mba ianaranao anafina fiainana laba sy dominena eto. Hafa mifetra taloha rabainina dia hafa mifetra amin'izao. Efa milamina ny amin'ny programa satria efa voasavako daholo ny sekre anao rehetrarehetra. Dia vita lava ery fetra nanao ana ohatran'izao. Nefa ny ho an'lany ny antony nanaovako an'izao fa tsy ho amin'ity efa milaminy. Dia sany lava novonon'la raila mahaty. Mission accomplie. Raha pisy indray aloha izany ny fotoana andehanako makany anjavona miaraka amin'ny élément mavitrika. Vita ny aminao zay rabainina. Tena mety ihany aloha ty sera ty e. Ianao kosa aloha tonga dia ataoko tsy hita faty izany e. Aleoloha andamo mamplao rehetrarehetra amin'ny bandy. Aleoloha asiana alcool kely sora be mihitsy ty fa tsy. Farana teo ary ny fizarana voalohany tamin'ilay tantara mitondra lohateny hoe Anjavona. Tantara nosoratan'i Landry Steven. Novelomin'ny Rody, Tovo, Finiavana, Saloy, niaraka tamin'ny Tsiry ary ny mpanoratra. Nandray feo sy nanantotosa, Tovo Andriambololona. Studio, Niprod. Amin'ny herin'ny anio ny fizarana faharosady farany.